Miarahaba antsika rehetra manaraka ny fandaharana. Ety Ambatomaro indray no misy antsika amin'izao fotoana izao hitsidika ny tokantrano ny fitahiana. Izay tena mbola tanora tokoa nefa tia mahandro sakafo mbola i chef Eliza ihany no miaraka aminareo ndao ary. Tonga sonareo aty aminay. Fitahiana. Tonga izay. Lavidavitra ihany misy anareo any embouteillage rehetrarehetra misy ihany fa tsy mainona mihitsy fa tonga soa. Sarotsarotra ihany embouteillage. Ina moa kaiky sakafo karakarainao androany? Sakafo karakaraiko androany miavaka kely amin'ny fahandronay moa zany. Spaghetti carbonara. Miavaka aminay hoe manao misao na lasopy. Fa misy paty ihany moa zany zao spaghetti. Tsy anontany betsaka hoe inona fangarony fa aleo hitan'ny mpijery rehefa mikarakara azy eo ianao. Tovovavy vao eritrerinao ohatr'izao mihitsy. Dia efa afaka mikarakara sakafo. Dia mbola misy koa mbola fanomezana amena anao amin'ity androany ity tia ny tablier anaovana ny aron'akanjo anaovana sakafo. Ity misy vola omen'ny RTA 5 alina ariary Satra betsaka anareo. Ianao zao tsy namena planche à découper fa étagère ny namenanao. Dia nanahoana izay fanatsarana ny lakozia izay natao izay? Tena tsara le izy sady nanome endrika ny lakozia anay. Sady en plus koa za efa manana planche à découper sady ngeza ihany afaka ampiasaiko. Efa hita mihitsy ianao fa efa mpikarakara sakafo ary tsy ampiandry ela intsony ny mpijery antsika fa andao ary tsika hikarakara ny sakafo. Spaghetti carbonara indray ny sakafo atolotranao androany miaraka amin'ny fitahiana. Andro ny paty aloha zany no atao voalohany. Tonga dia nasiany sira ny rano ho ampangotrahana dia arotsaka ao ny spaghetti avela iketrika ary mandrapahamasaka azy dia ho karakaraina aloha ny saosy carbonara no iantsoana azy moa zany. Voalohany indrindra ao anatin'izay fikarakarana ny saosy izay blanc de poulet voatetika en dés nasiana sakamalaho voatoto sy sira ary ihany koa poivre dia afangaro tsara. Faharoa dia nampiasa ihany koa izy saosy tomate en boîte nataony tao anatina kaopy kely dia nasiany rano mba andranoka ho ampiasaina amin'ilay saosy hatrany. Fahatelo manarak'izay dia notetehany en dés nitovy tamin'ilay blanc de poulet teo ihany koa ny charcuterie ary tsy adino ny gros oignon rehefa manao saosy ohatr'izao dia miasa foana izy. Masaka ry ilay spaghetti teo ohatran'ny fanaontsika mahazatra ihany dia ntsifina ny rano nalefa tao anaty rano mangatsiaka dia noverenana ny tsifana indray. Fa tetony azy dia nasiany menaka kely amin'izay tsy mainana miraikitra mandrapahavita ny saositsika. Iverenantsika amin'izay ary ny fikarakarana ny saosy. Natsonika tamin'ny lapoaly teo ambony fatana ny beurre zany hoe raha tokony hampiasa menaka dia ny beurre hony no tsaratsara kokoa dia narotsany tao avy eo ilay oignon voatetika teo. Narotsany manarak'izay ihany koa ilay blanc de poulet efa macéré dia narotsany manaraka ihany koa ny tomate en boîte izay efa nomaniny teo. Marihana fa avy malefaka no nanaovan'ny fitahiana azy teto. Daholo aloha enoantsika kely vetivety ny resadresaka izy roa mandra-piketrika io miadana eo. Araka ny eritreritrao inona mampiavaka ny fandaharana aodinareo amin'ny fandaharana lakozia hafa? Mampiavaka azy aloha dia ny fandraisan'ny zareo anjara
amin'ny ingrédient mihinanay mpandray anjara dia ny fanatsarana lakozia izay ho an'ny mpandray anjara rehetrarehetra manaingo ny lakozianay. Izay tena hitako tena hoe mampiavaka azy amin'ny fandaharana hafa émission resaka lakozia sy fandrahoana. Koa hitanareo amin'izany ary mampiavaka nyity fandaharana ity satria na dia tanora eritrerony ary toy any fitahiana dia afaka mandray anjara na olon-dehibe na ankizy koa ary. Koa manasanareo ary misorata anarana. Verina mitohy amin'ny fikarakarana ary tsika mbola tsy ampy kely le sira teo dia napiny kely satria aleo hono manampy tsikelikely toy izay diso be loatra. Izay ny tapany voalohany fa manomboka eto indray dia ilay saosy manome an'ilay crème iny no amboarin'ny fitahiana. Nampiasa izy lafarina roa sotro fihinanana, teo ihany koa ny fromage portion anankiroa no potsipotseriny. Nafanainy eo ambony afo malefaka ary ny casserole dia beurre hatrany no nampiasainy fa tsy menaka. Ary narotsany ao ilay farina teo dia aroroina no sady arotsaka tsikelikely ao anatiny ny ronono velona 2 litre no nampiasainy. Misy ao foana matetika no fahandrontsika rehefa hoe miresaka spaghetti fa androany tsara andramanao indray ity menu anankiray izay cuisine italienne nozarainy fitahiana tamintsika ity. Araka izao hitantsika amin'ny sary izao dia tsy tonga dia arotsaka indray mandeha ilay ronono fa arotsaka tsikelikely. Dia narotsany manaraka indray ny fromage ilay voapotipotika teo dia nampiny sira kely moa izany. Ny fitahiana moa izany izay mihitsy alefany tsikelikely foana ny azy ny sira dia nampiny poivre ihany koa ho fanomezana tsiro hatrany ilay saosy. Narotsany amin'izay ihany koa ary ilay charcuterie voatetika teo ary nanaraka azy teo ilay akoho natao saosy tamin'ny tomate en boîte. Arorona tsara tsy akijanona ireo rehetrarehetra ireo mandra-pahazo consistance somary marihatra. Dia teto ihany koa dia mbola afo malefaka hatrany no nanaovany fitahiana azy. Hiditra ao anatin'ny fanaovana ny dressage amin'izay ary tsika. Somary ahodikodina iny mihitsy ny fomba fametrahana n'ilay spaghetti eo ambonin'ny vilia dia araraka eo amboniny ny sauce carbonara vao mafana rehefa avy eo. Mampitehinany ery mijery izany mbola nampiny fromage ihany koa teo amboniny dia namaranany azy no rarahany tamin'ny persile kely maitsomaitso kely. Koa dia mazotoa manandrana ary chef Elise.
alohalohany ndramana le izy a dia hita ny goany amin'izay fa raha nibikany aloha dia tonga lafatra tsara le izy ao tsara mihitsy ny lokony le saosy a carbonara mavokely ny atody mavomavo ny voatabia menamena ao tsara daholo mihitsy ny lokony misaotra anao. Tsara. Misy spaghetti carbonara dia plat italien izy ity. Ka ny italien zany a dia manana ny fomba fandrahoany azy izy satria rehefa miteny hoe spaghettintsika dia paty zay. Dia ahoana moa no alalantsika fa masaka ny paty. Marina fa misy resaka hoe 10 minitra 10 minitra fa koa zavatra anankiray azo atao. Alaina amin'ny fourchette le paty mbola ho patana zany ao anaty rano mangotraka. Tapahanao le izy a dia jerevanao amin'le paty a tapahana misy point kely zay eo amin'le paty rehefa misy an'iny a izay zany a fa masaka le paty. Ny cuisson ny paty italien dia ataony hoe al dente izy teny italiana moa zany al dente zany hoe sady tsy manta nefa tsy masaka be koa. Izay zany a ny fomba fihinanany ny paty. Dia ohatran'izay koa ny mamarana an'le saosy koa ianao a satria ny zavatra hitantsika eto zao dia ny persil no ampiasaintsika. Tsy diso nefa izay a. Fa nefa ny italien dia le basilic. Hitanao le basilic ireny manana ny hanitra tena spécial mihitsy ireny. Dia iny basilic iny koa iny no ile saosy ile mbola vao mafana be tsara eo patany iny. Tapahanao iny a basilic iny dia afangaronao anatin'le saosy. Dia fangaro tsara eo izy a dia avy eo arotsaka eo ambonin'le spaghetti rehefa le nafana tsara ohatran'le nataonao teo. Dia rehefa avy eo a ity persil hachety solotsika koa basilic haché. Zay le izy. Dia le fromage râpé. Zay no plat italien. Zay ny anazy ny spécialité. Zay fa na izany a dia misaotra anao fa tsara le sakafo notsikarakaraignao. Tsara. Tsara. Nanao dégustation. Mamarana ny fandaharantsika androany a koa mametraka ny mandra-piona aminareo amin'ny heriny anio toy izao indray. Veloma. Zany hoe ohatra ny misy manque kely le possible le zavatra ireny. Satria zao amin'ny lakozia zany a rehefa mahandro zavatra ianao na miservira client dia tokony a ho andramanao aloha io sakafonao io. Zay vao serviavanao a.